izy dia amironan'ny olona tsao sy rangy ohatra zany ka tsy maninona zany fa zao na inona ataon'ny olona aminao a tsy miala amin'ilay fotoboaloboka ianao ary raha miray aminy ianao izy dia mamoa inona izy izy mamoa be fa raha misaraka aminy kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona dia jerefo amin'ny fiangonantsika zany petabenga ataontsika hoe ny sasatsatsany zay niala dia hoe rehefa hoe niala tato dia nanangana dia nietrehitra amizay rehefa nanangana dia aninona amizay zany izy hamoa be amizay izy dia défie amintsika amizay hoe tena aizy nareo zao tao fa aizy zay amizao fotoana zao aizy izy eo miala mitsapanao dia iny azo iny rehefa tapahana amin'ny fotony a na ratsanana dia iny raviny maintso iny ve ndray andro tonga dia iny dia malazo fa mety ndray 4 andro iny vao malazo eo nindray 2 andro 3 andro iny vao malazo fa tsy hoe ny eoneo dia malazo sahala hoe rano mangotraka alaina avy eo ambony afo niala tao ambony afo iny rano mangotraka iny tsisy afo mampangotraka any tonga dia eoneo ve le rano mangotraka dia mangatsika mbola manino iny vao mangatsika maharitra ely dia zany mampatonga sasany zay zao nialako hay zay zay malazo zay zao niala tao ambony afo hay zay zay mangatsika eo mbola mahay tsara zay mbola mangotraka tsara rehefa avy eo ny me maninona tsikelikely me malazo me mangatsika tsikelikely nefa rany tsy hita tsony le olona tsy mivavaka tsony na ohatrany nareo tsy mivavaka tsony dia lasa iny amizay nataony ka rehefa tsy mivavaka tsony lasa miverina mihinana kisoa ndray lasa miverina misotro toka ndray lasa miverina misotro labera ndray lasa tsy miraraha inona tsony fa izy tamin'ny voalohany vao niala mbola tsy nanao an'izany a fa rehefa nanangatsika tato iny dia lasa ny velona tamin'izany amizay tsy tsaroana tsony hoe misy fivavahana ary na ihaino radio ara-pilazantsara rehefa tsy vitany sofina intsony fa reo tonga dia ndeha ira misy kilalaka reny ihany ninona tsy mety tsony ny sofina sy ny saina dia na ny sofina aza tsy tian'ire toriteny intsony sao dia misy toriteny mamely anandray eo hoe zay zany le sampanalalaina fa nareo zany ny tena izy dia ifakahiteto hoe zay zao tsy mivavaka tsony dia aizy nareo dia aizy zay tsy mivavaka tsony jareo fiainanay zao metimety nareo mivavaka mbolay dia zay le izy hoe raha tsy miray amin'ny le fotoboaloboka ianao izy dia tsy mamoa ary dia mia malazo tsy mahefa na inona na inona andininy fahaenina raha misy tsy miray amiko dia ariana ny velany tahaka ny sampana izy ka malazo ary angonina izy ka tsy any anaty afo dia ho may dia efa betabenga ny olona efa may ny tany tratra ny doro tanety may ny tranony fa le olona tsy tonga saina hoe iza le sampany efa malazo ka ty efa dorana fa may ty tsy tonga saina amin'izany izy efa may ny fantrana may ny problema boka ny trosa tsy hitany tsony zay tena efa mandoratra any amin'ny trosa satria nahoana niala tamin'ilay fotoboaloboka dia kristy nambarantsara raha miray amiko ianareo ka mitoetra anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo ninona na inona fa ho tonga aminareo a izany raha tsy mino an'izany ianao aza mitehaka mafy amen andininy 12 tsy ianareo ny fidy aho fa izaho ny fidy anareo ka nanendry anareo mba handeha siamoa ary mba retany vokatrareo mba omeny ray anareo zay rehetra angatanareo amin'ny anarako na inona amen ozy izy jesosy tsy anareo ny fidy aho fa izaho ny fidy anareo ka nanendry anareo mba handeha siamoa itsika zany mato mbola mipetraka eto amin'ity fiangonana ity mipetraka amin'ny tany eto mbola mekohaka eto mbola mahatoky amin'izany fanalitra sy fafolo-karena izany tsy mifampiraraha amin'izy amin'izany ianao mbola mamoa ianao dia tadidio tsy ianao ny fidy nitendry anao za mba andeha hoany fa mbola io jesosy io ny fidy anao matonao mbola tafapetraka eto dia izy naniraka ao nydihana mandehana mba amoa be mba ahitanareo vokatra be da be dia mandehana ianareo fa zany nanenareo mba andeha siamoa mba areretany vokatra anareo mba omeny ray anareo a zay rehetra angatanareo amin'ny anarako na inona omen'Andriamanitra antsika izay angatana amin'ny anaran'iza zany amin'ny anaran'i Jesosy ianao zany rehefa mivavaka dia ataovy mazava tsara mivavaka sao dia diso indray le adresy izy anao tsony voalohany izy Jehova Andriamanitra ianao mpanao ny lanitra sy ny tany ianao ny rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy io zao ny problème manay ato amin'ny tokantrano tsy fampiana rabola ny asa mandraraha ny marary ny tsy fananana asy sy ny sisa
mangataka aminao zay fa izany vavaka izany faranana angatana amin'ny anaran'izy amin'ny anaran'i Jesosy ka satria Jesosy nifidy antsika nareka antsika mba andeha siamo dia angatao amin'izay izy angatanareo izy fa ho avy aminareo zany raha angatanareo amin'inona izy amin'ny anarako dia manana faharetana fa mbola tenenin Jesosy amaranako azy amin'ny jona toko 5:20 andininy 7:20 jona toko 5:20 andininy 7:20 zany zavatra zany no andidiko anareo mba hifankatiavanareo zany zavatra zany no andidiko anareo mba inona izy be da be mihitsy ny fiangonana tena tsy mifankaty fampialona fampifahavalo fandrafy ao am-piangonana famingapinga anao am-piangonana raha izany no ataonao tsy izy mbola tsy izy ianao hoe ataoko zay ampitehana an'iny ataoko zay minganana an'iny mbola be da be ny fiangonana na ny komity sy ny pastera tsy mifanaraka fampiandriandrikendry tohana fotsiny dia samy manao ny lohany hoe samy mahay an'ity fa nga ianao rery ny anina misy n'izany hoe fa nga anao raha pastera dia tsy maintsy ianao no arahako nga anao raha olona dia tsy maintsy mibaikinao koa ny arahako dia eo dia leo monina ny farany dia aleo za andeha fa tsy mety tsony mipetrako eto ary leo le pastera ny farany hoe aleo andeha fa tsy rariny tsony tenaovana aty dia izy koa ny olona hoe tena soloy koa io fa tsy mety aminay tsony koa ny janonan'io eto fa ny ataon'io koa ary grave be dia maninona manao an'izany zany ve ny atao hoe fifankatiavana takin'i Jesosy amin'ilay fiangonana ohatran'izany tsy izany ny tadiavin'Andriamanitra amintsika didy vaovao no meko anareo dia mba nino izy dia tokony ho asehontsika ataon'ny olona hoana moa ny hiditra ato amintsika anatona antsika nefa inareo ary fatany miady hatrany tsy mifankahazo fa mingapinga anao dia hoe tia ny ekipany anina dia tia ny ekipany anina dia tia ny clan-ny anina dia zay tsy mila nireny makaty aminay ty zay tsy mila nareo mananina ty fa raha maloto ny fiangonanay diranareo nefa samy ato anatiny ihany manana toetra ohatran'izany ny sasany tena ny fiangonana androso amin'izany izy Jesosy ny didy omeko anareo zany zavatra zany no andidiko anareo dia mba inona izy hifankatiavanareo dia tadio ny 9:20 raha halan'izao tontolo zao ianareo dia ao koa fatareo fa za efa halany taloha anareo raha halan'izao tontolo zao ianareo za fa halany taloha nareo ka za raha halan'ny olona pastera Mahiolina izy Jesosy tsy ianao pastera Mahiolina ny halany taloha fa za nefa halany taloha anareo raha mankahalany ny olona dia automatique ianareo mpivavaka atao ninona koa ankalainy koa ianareo zavatra normal zany zavatra misy tokoa zany fa ireo olona mankahala reo olona mivavaka za tsy mivavaka milaza mivavaka ny ireo olona reo mankany am-piangonana ireo olona reo fa tena mankahala antsika 9:20 raha naman'izao tontolo zao ianareo dia ity zao tontolo zao fa satria tsy naman'izao tontolo zao ianareo fa za hoe efa nifidy anareo tamin'izao tontolo zao dia halan'izao tontolo zao ianareo tsarovy ny teny zay nazaiko taminareo ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony raha manenjika izy dia hanenjika anareo koa ary raha mitandrina ny teniko izy dia hitandrina ny anareo koa fa izany rehetra izany no nataony aminareo noho ny anarako satria tsy mahalala izay naniraka izy raha tsy tonga ako ka ny teny taminy dia tsy manan-keloka izy fa ankehitriny tsy misy fialana azony atao amin'ny elony raha manenjika izy Jesosy dia hanina anareo koa dia hanenjika anareo koa raha mitandrina ny teniko izy dia hitandrina ny anareo koa dia tsika zany azagaga raha enjen'ny olona sy popain'ny olona ny amin'ny faritra izay misy atsika any fa zay ny natao tamin'i Jesosy dia aninona koa zany tonga aty amintsika dia zay ny famantarana hoe tena ao amin'ilay Jesosy tokoa tsika dia meo voninahitra ilay mpanjaka ny tany amen amaranako azy dia ity misy olona miteny hoe ianareo reto moa zany hoe ahoana ianareo amin'le rotsaka ovidiana zany ndray fa nga tsy apetraka rotsaka ovidiana ndray sy ny nama sinsisa dia hoy zay hoe Jesosy ngefa nilaza fa za no nifidy anareo fa tsy ianareo no naninona nifidy dia izy le olona sasany izy akoa ny mba hifidy anareo ny anarangam-panao politika ihany nefa olona miteny io lazaiko anareo mpivavaka sabata mpivavaka sabata dia miresaka samy mpivavaka izy mazava ho azy sabata mivavaka sabata izy fa ny Jesosy tompoiny tsy mitovy amin'ny ny amin'ny antsika dia haitsika zany
dia zao nataon'lehibe namantsika tato anatiny rehefa niresaka n'le tena marina zany foto-kevitra anareo zany ary zany mihitsy ny ara-baiboly fa ny jiosy ny zanak'Israely tamin'ny androny dia nisafidy any kaisara président mpanjaka tamin'izany kaisara romanina mihinana kisoa ny romanina sa tsy mihinana mihinana mivavaka sabata ve ny romanina sa tsy mivavaka sabata tsy mivavaka sabata zany ny romanina fa naleo ny jiosy naleo ny zanak'Israely nitondra sy fe azy romanina mihinana inona kisoa nefa ny jiosy zanak'Israely sabatista sa tsy sabatista sabatista fa i Jesosy sabatista io tsy nety tamin'ny jiosy tsy nety tamin'ny zanak'Israely Jesosy tsy mihinana kisoa io tsy nety tamin'ny jiosy tsy nety tamin'ny zanak'Israely fa naleo ny azy le romanina reny nitondra sy fe azy ahoana nanaovan'ny romanina ny jiosy ny zanak'Israely rehefa avy eo naripany sa tsy naripany naripany mihitsy naripany reo fanjakana ireo mihitsy dia nyresahana amintsika amin'izany mba izantsika mamaly raha misy olona miresaka amintsika hoe zay rangahy tsy mila anareo sinsisa fa ny anay le mpanao politika mihinana an'le matsiro ihany ny anay tsy maninona zany hoe k'izay niaraka iny zay zay niara baiboly fa tany mafy zany finoanareo zany mba tsisy aka zany sary-boninahitra anareo zany dia rehefa nitenen'le namantsika amin'io le ranamana anankiray io dia gina tonga dia niodina tsy nateny intsony fa tonga dia lasa fa mba maizytsika mamaly rehefa resan'ny olona hariva mbola nome teknika anareo amin'ny resaka rehetra inona ny tokony atao inona ny tsy tokony atao rehefa miresaka amin'ny olona ahoana ny famaly azy dia mba hitanareo hoe ay ve zay ny famaly azy tokoa raha miteny n'ity izy ohatra miteny hoe a dia zao ny famalinany a raha miteny izy hoe b dia ity ny famalinany b dia ameko anareo l izy fa tsy hoe miteny a izy dia omenareo ny famalinana azy dia zavatra hafa indray no avalinareo azy fa mazava ny tenin'i Jesosy eto za no nifidy anareo fa tsy anareo no naninona nifidy ahy ny sampana rehetra zay miray amiko dia mamoa ary amboarina mba hamoa bebe kokoa fa zay tsy miray amiko dia esorina afaka mamoa sa tsy afaka mamoa ka dia malazo izy ka rehefa malazo dia tsipeny anatin'ny inona anatin'ny afo fa be da be nefa mandalo anatin'ny afo ny olona amin'izao fotoana zao nefa io tsy afo arabaky teny araka ny retreretan'ny olona azy hoe dia may azy ny sisa fa io fantrana io fanafian'ny dalo sy ny jiolahy io tsy fahoriana sy ny aretina amin'ny tokantranonao io tokantrano tsy milamina io efa afo mandoro fa ny olona tsy tonga saina dia zay nampatonga ny Jesosy lazy hoe tandremosy izy fa raha misaraka amiko ianareo dia tsy maefa na inona ary tsy mahay mamoa anareo fa za no voaloboka fa zay miray amiko dia mamoa be dia mbola amboarina bebe kokoa izy dia mino afa ny fiangonana Itomorondava fiangonana n'Andriamanitra rehetrarehetra dia mbola hipetaka amin'ilay tena voaloboka ary tsy sampana ho asorona na iray aza fa mbola ho amboarina ka hamoa bebe koa ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay amena amena sangana ary tsika hivavaka saotra an'Andriamanitra amin'izany afatra izany ka dia mba hamokatra tokoa ny fiangonan'Andriamanitra sy ny vahoakany hivavaka tsika isaotra an'Andriamanitra hiaraka hivavaka isika ary Jehovah'Andriamanitra ray eo misaotra anao zay no ny fitiavana sy ny famirapo zay nomenao anay fa tamin'ny taona fakasitrahana tokoa no nienonao an'izao fiangonana apokalipsy zao ary tamin'ny andro famonjena no namonjenao azy koa dia misaotra anao tompo fa nilazanao ankehitriny no andro fakasitrahana ary ankehitriny tokoa ny andro famonjena ka dia misaotra anao zay tompo fa na dia ao anatin'ny fahoriana ao anatin'ny fahantrana ao anatin'ny tabataba sy ny tsy fahitatory sy ny fifadikanina sy ny fanenjehana sy ny fankalana amin'ny endriny rehetra aza ny voaka an'Andriamanitra dia mbola maharitra amin'ny teninao satria mazava ny teninao Jesosy fa ny sampany rehetra eo aminao zay tsy mamoa dia esorina ho ianao Jesosy fa ny sampany rehetra zay mamoa kosa dia amboarinao mba hamoa bebe koa fa ianao izy Jesosy no voaloboka ary izahay no sampany ary takan'ny sampany tsy mahay mamoa azy raha tsy miray aminao
amin'ny tena voaloboka dia toy izany koa izay raha tsy miray aminao. Dia misaotra Jesosy eo fa ianao tokoa no nifidy anay mba sy nanendry anay mba handeha sy amo mba haretany vokatra rehetra izay nomenao anay, ka na inon'inona angatanay amin'ny ray amin'ny anaranao dia ho azonay tokoa izany. Amen. Misaotra raha eo, misaotra Jesosy eo fa raha halan'izao tontolo izao izay io ianao dia ianao fa halany talohanay, fa raha nanenjika anao izy dia hanenjika anay koa, kanefa dia nomenao ny teny fikasana fa tsy hisy arombaka izay ampelantananao na dia iray akoriny aza. Koa dia atolotrainao ary Jehovah ny dera, atolotrainao ny haja tsy mivoninahitra mandrakizay. Koa dia amboaro ary tompo izay mba hoforanao tokoa ny fony izao fiangonana izao, satria ianao no mpamora fo, ka dia tsy ho lavitra tokoa ny teninao fa eo akaikinay isan'andro isan'andro, dia atao mbavanay sy atao ponay izany. Ka rehefa tonga any amin'ny tany izay nampanantenanao anay tokoa zay Jehovah Andriamanitra hidiranay holovanay, dia matoky izay tompo fa tsy hisy na dia iray akoriny aza amin'izao vokan'Andriamanitra izao hivily ny fonay ka hiala aminao, ka tsy hiaino ny teninao, tsy hisy aminay na dia iray aza ndeha ho voataona ka ndeha hanompo Andriamanitra hafa indray ka dia ho aringanao ny vahoakanao, fa mba ho tafita soa tokoa nay izay rehefa tafita ny Jordana. Ka dia raha miantso izay dia hiainanao any an-danitra any, raha mitaraina izay dia amaly ianao any an-danitra any. Koa dia misaotra Jehovah Andriamanitra raha eo fa efa niantso ny lanitra sy ny tany tokony ao vavolombelona amin'izany afatra izany anio, ka dia renao ny fanapa-kevitra ny reto fiangonanao reto fa velona izay any Kristy, maty izay any Kristy. Ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy. Amen. Manasa antsika ary mba hamonjy toerana isaorantsika an'Andriamanitra amin'izany afatra izany. Ho antsika ato tokantrano ato izay nanaraka ny toriteny raha tratranay mpisakafoanana ianareo dia mahazo domana, raha atory dia mirary tory masambatra. Ho antsika aty ambony fiarakodia mihaino izany toriteny izany dia tompony tantana ny diantsika mba ho tonga soa matsara any amin'ny toerana izay andehanantsika. Amen.